Metrapelana amin'ny toerana mafiloha ny tetezamitazy ny filoantra Rajoelina raha ny fanambarana nataony to anatin'ny fandarana l'invité du Zoom manokana ho malialina. Potika avokoa ny 5 isanjato ny alatsivoary eto Madagasikara raha nitatitra avy amin'ny ministera ny tontolo iainana. Manomboka amin'ny 2 ariary ny volalaniny ny fianakaviany iray entina hividianana fanomezana ho anendy ireo fanomezana azo komandiny amalokosa no tena be mpividy indrindra. Nanao izay ho afany avokoa androany sy nandritra ny fifanitsanana farotamin'ny kopi kole ireo mpifaninana ny 15 nandray anjara tsy mbola misy mafantatra aloha ireo mpifaninana na iza no tafakatra amin'ny dingana manaraka na izy. Manatra ny arabandrery toko lasy tompoko vavy io anao izay mbola mijery ny vaovao ny TV Plus amin'ny ity alaity no manasanao anaraka izany sy hatra amin'ny farany. Ny lafiny politika no anomboantsika ny vaovao tsy ametrapelana amin'ny toerana mafiloha ny tetezamitazy ny filoha Andry Rajoelina raha ny fanambarana nataony sy tao anatin'ny fandarana l'invité du Zoom manokana ho malialina. Tsy hanala ny taratasy filatsahany fidiana ihany koa ny tenany raha tsy malala ny antota taratasy ny Lalaora Valimanana sy Didier Ratsiraka namafisy ny Andry Rajoelina fa ny fanatanterana ny fifidianana solombavam-bahoaka no tokony ho tanterana amin'ny 24 jolay ho avy izao. Fanadiadiana. Tsy anaklembenana amin'ny tsindry ataony vondro ny raisam-pirenena ny filohan'ny tetezamita raha nambarany omaly to amin'ny fandarana l'invité du Zoom manokana ny arana tamin'ny ontina realy. Ny malagasy ihany ho izy ny tompony fanapaha-kevitra. Vao mivoaka ane ny lista ny kandidature. Isika samy malagasy ane dia mifanaraka. Ny kandida zanga moa rehefa mivoaka ny CES dia nanaiky atsy ny teny tsony. Tsy za mihitsy ny nandeha ny kritika ny kandidatura ny Ramatozatsy na Andriamatoa roa. Tsisy ny fampiteny ny malagasy fa ny hoe nitakiny ny kandida sasany fotsiny dia hoe jerevy ny anamboarana ny CES, inona ny amafisana ny CES. Ka ny tiako hiaviana dia zao. Areto ao moa dia mampitandrina mihitsy amin'ny vahoaka malagasy satria tsy tiako ho latsaka ao anatin'ny velapandrika ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fampizarazarana amin'ny alalan'ny fampidiana ny vahoaka malagasy satria zao zavatra mitrango zao dia tadio tafiditra ao anatin'ny losontsika satria ny fianakaviam-be iraisam-pirenena indray zany no mametraka olana amin'ilay consensus efa nydedavina hatramin'izay izay hitany malagasy ankehitriny hita ao anatin'io kandidature io daholy ny tendance rehetra, ny kandidatura rehetra, ny anarana rehetra, izay re ombenombeno nandritra ny fataona teto amin'ity firenena malagasy ity. Tsy ametra-pialana araka izany ny filoha Andry Rajoelina raha toka omaly 2020 no tokony efa nialany teo amin'ny toerany. Tsy misy afaka manome antoka ho izy hoe hilamina ny firenena raha tokony mametra-pialana ny tenany. Tsy any amin'ilay hoe fametra-pialana ny tokony ataontsika olana fa tsy izany ny mahamaika any ankehitriny ny mahamaika antsika misy nefa ny azontsika tenenina hoe nanomea ny ohatra tsara androany efa nisy tompony andraikitra ny ala ka ny tsy mitovy ny andraikitra sany eto amin'ny firenena ianao ve ontina realy amin'izao ora sy fotoana resantsika izao afaka manome garantie ve na iza no afaka manome garantie fa ametraka tsika objectif tsika amin'ny fomba fijerin'ny zavatra hoe ametraka démission zany ny filohan'ny tetezamita de lamina ve ny firenena za en tant que responsable voalohan'ny firenena de zay apisy ny filaminana aloha tsisy ny korotana zay no adidiko voalohany eto amin'ny tanitsim-panjakana zay ny teneniko anao teo hoe nininona ho any esorina tamintsika esorina famatsim-bola ny sorona ny afankatoavana fa zavatra iray ny tsy afaka ny sorona tamintsika dia ny fitiavatanindrazana indrindra mba hilamina ny firenena. Tsy hanala ihany koa ny kandidaturany amin'ny fividianana filoham-pirenena ny filoha Andry Rajoelina raha tsy manala ny azy ihany koa ireo kandida hafa toy Lalaora Valimanana sy Didier Ratsiraka. Vao resaka ihany koa nandritra ny ady hevitra fa ho tafiditra anatin'ireo tokony sintona ny kandidaturany ihany koa ireo mpanao politika nametraka fanjakana tsy ara-pomba demokratika tamin'ny taona 5 izay tafiditra ao anatin'ny lisitry ny 5 navoaka ny vondrona eoropeana. Tsy de tiako loatra le hoe nanonga mpanjakana asa iny ambaran'ny CPS le fa maky anazy moa eny fa hoe ireo zay nanova fitondrana tsy tamin'ny alalan'ny ara-dalàna tsy tamin'ny fomba demokratika zany zay zany le misy io mantsy hoe ahoana ny ary amin'ny firenena maro ane no ekena fa ny eto Madagasikara tsy ekena
fanalana an'ireo telo izay hafa ve? Ekeniny rehetra ve ny fifidianana? Tena fifidianana malalaka ve izany? Fantaniana no apetrako. Malalaka ve ny fifidianana raha ho tonga amin'izay tsika? Ilamina ve ny firenena raha tonga amin'izay tsika? Za tsy amin'ny mevaly ny ontinareal fa fantaniana fotsiny no apetrako aminao sy amin'ny vahoaka malagasy iray manontolo. Vaaolana roso ny Andrajoelina ny fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka alohan'ny fifidianana filoham-pirenena. Vao mikorotana ny firenena raha tonga ny fifidianana filoham-pirenena no atao mialoha na ihany koa atao mifanindran-dalana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Vonona ny hanome tetibola manokana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana io mihitsy ny fitondrana raha tonga atao mialoha ny fifidianana solombavam-bahoaka. Va ary tsisy korotana eto. Vaaolana amin'izay dia zao. Mety hitenintsika hoe tazomy ary ny datiny 24 ny volana jolay. Fa legislative ny tonga dia ataovy amin'io. Atsoko fa tsy rehefa za miteny dia tsy mety foana ilay izy fa enao miteny hoe inona ny vaaolana dia arosoko ny vaaolana. Ataovy ny fifidianana legislativa. Mifanaikitsika rehetra raha tsy manaiky ny communauté internationale itsika ny financeny élection. Sosikevitra no akoso. Amin'izay fotoana izay, vita ny fifidianana legislative, mitsangana ny parlementa voafidim-bahoaka, mitsangana ny premier ministra miala avy ao amin'ny majorité, manangana ny gouvernementa, za misengage aminao fa miala Andrajoelina, miala daholo ny rafitra tetezamita rehetrarehetra eto amin'ny firenena. Vita ny tetezamita. Mirava ho azy ny CT, mirava ho azy ny CST, mirava ny gouvernementa, miala ny tetezamita. Mila mbebaka sy miverina amin'Andriamanitra ny vahoaka malagasy mba hivoahana amin'ny krizy raha nambarany filohan'ny tetezamita androany sy nandritra ny fitoam-pivavahana ny tondranam-bavaka ny firenena no tanterahana teny Ambohitsirohatra androany Tolakandro ny vavaka ihany no vahaolana ho an'ny firenena izay efa tafalatsaka ao anatin'ny krizy tanteraka. Nisy ny fanompoam-pivavahana miampy fifadian-kanina teny amin'ny kaja maitsony Ambohitsirohatra androany izay nahitana ny filohan'ny tetezamita Andrajoelina sy ny mpanaradi azy no entina mbavaka manokana ny famahana ny krizy eto Madagasikara ireo mpanao politika ireo mpitondra fanjakana ary ihany koa ny vahoaka malagasy nisy ihany koa ny rindrakira niarahana tamin'ny antokom-pihira maro mpitandrina fito no indray nitarika ny fanompoam-pivavahana narahana fivadikanina nanomboka tamin'ny folora maraina izay fanehoana ny fifonana sy fangatahana fitahiana tamin'Andriamanitra izay. Fanandefa taratasy fampafantarana ny fitsarana manokana momba ny fifidianana ny CES mikasika ny efa tsy mampikambana azy intsony ao amin'ny filankevitra ambony tetezamita Isara Georges Rabearsoa kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena no mafisiny ao anatiny ity taratasy ity fa efa tamin'ny volana desambra 2020 no efa tsy mpikambana ao amin'ny CST intsony izy. Ao anatin'io taratasy nalefany any amin'ny CES ihany koa no mbola nanamafisany Isara Georges Rabearsoa ny fametra-pelany sy araka ny lalàna manan-kery mikasika ny filatsahan-kofidiana. Eo amin'ny lafim-baovao afa-tanteraka kosa indray sy mitombo avoroendry ireo olona manana olana amin'ny fandoavana trosa ka miakatra fitsarana raha nitatitry ny filohan'ny vadin-tany saika ireo olona niditra amin'ny fampindramam-bola ka tsy maloha izany no sendran'io fanenjehana io tsy maintsy miditra avy hatrany amin'ny fampiarana ny lalàna nefa ireo vadin-tany io fidirana an-tsehatra io no mametraka olana raha ny fanazavana no entin'izy ireo fanajadiana nataon'i Sibela Randrimazava Sirivo Randrianarijanona. Ankoatra ny olana ara-bola, isan'ny raharaha maro idiran'ireo vadin-tany an-tsehatra ihany koa ny fisara-panambadiana sy ny ady-tany ary ny ady-lova. Olana sedran'izy ireo mandritra ny fanatanterahana ny asany anefa, ny fampiarana ny didim-pitsarana noho ny fisintsindry avy amin'ireo manam-pahefana. Manana olana maromaro izay vadin-tany amin'izao fotoana izao fa ny tena misongadina dia ny eo amin'ny fanatanterahana ny didim-pitsarana. Ny antony dia tsotra. Betsaka loatra izany ilay ataontsika hoe intervention angamba ny ilazantsika azy amin'ny fanatanterahana an'ireny didim-pitsarana ireny ka somary mahatsiaro sahirana izay vadin-tany vao matanteraka ny didim-pitsarana anankiray. Misy ataontsika hoe milaza olona manam-pahefana
Mamiansu, dia melaza wit, azanun fantatera nanti pisaran, saya ada takkanzani. Yo yang kumu nulah sasa ni, jadi semua fantatakuria, nite na antoni andanan fatane naturan, mana tatera katit pisaran, kanifa dia mcikinat, mana tatera, dia mana anggunaulla, arm tatera, cifaftan fantatera nanti pisaran zan. Misa valum valpuliru vatan mi parita kamanira nanusi, tiap yang nifa nisan jo vataniru, ranambara nifluan nivatandi. Irusom ni fan desa navatan misazat ni minish ni fitzara namnir na njuavizau ba amenuna nisa ni ruvad tandi manira na nusireu na vokatam ni fumba ofisial ni la kamis la sateu ni andia navatan tenem ni ministera ni fitzaran. Tsy vita amin'ny fepotoana omen'ny birofanana an-tany ny fikarakarana ireo atota taratasy apetraka izy ireo raha ho an'ny birony fananan-tany etsy amin'ny bypass raha nambarany ireo manandrara eny amin'ny titoerana etsy manoloana ny fifindranan'ny birao eny no nambarany ireo tompona andraikitra fa antsony matongy olana amin'ny fizarana sy famoahana ny atota taratasy makasika ny tany io fepetra noraisina raha ny fanazavana ny famerana enimpolo isan'andro ny isan'ireo atota taratasy raisina fanampanazavana. Tsy vita amin'ny fepotoana omen'ny birao ny fananan-tany antota taratasy ka io no tena mahatonga ny fitarainana hoe ireo mponina. Ho antsy iray mpianakaviana iray ity, efa tamin'ny volana martsa no nivezivezy tamin'izany fikarakarana taratasy tany ary mbola tsy vita hatramin'izao. Averimberina eo anivo ny birao ny fananan-tany foana ny mpanao taratasy hoy izy nefa tsy misy zavatra vita. 14 mars 2013 dia hatramin'izao isan-kerinandro amin'ny herinandro dia tsisy fotoana matotra mihitsy izany fa mandalova foana ohatr'izay ilay izy. Nilaza ny birao ny fananan-tany fa ny fifindranan'ny birao eny amin'ny bypass Ankadindratombo no antony mampitaro azy ka niasa. Vao manavao ny antota taratasy rehetra teo aloha mantsy ny birao ny fananan-tany no ny faratsiana ireo taratasy tahiry. Nosarana ihany koa ny bokitany ho an'ny faritra tsimondrantsy avaradrano raha ny nolazainy ireo tompony andraikitra. Nisedra olana tamin'ny famondrana toerana, ny 500 ihany koa ny birao ny fananan-tany raha nambaran'ny inspektera ny birao ny fananan-tany. Mivangongo amin'izy ireo taratasy eo ampelatanan'izy ireo. Nanomboka ny findra tatia bypass dia ilay fifindrana aloha izany compte intérêt dia misy koa ao anatin'izay ny séparation izay iarahana amin'ny atsimondrano izay avaradrano zany boky anankiray zaraina izay atsimondrano avahana ary ny avaradrano avahana. Eo ihany koa zany ireo mpiara-miasa izay mbola vaovao daholo izay mbola mizatra asa. Eo ihany koa ny fisiny izay boky taoko hoe anisany efa ratsy misy rovitra zany. Noferana ho enimpolo isan'andro ny antota taratasy mpangatahana raisina anafainganana ny fahavitana ireo antota taratasy raha ny fanazavana. Potika avokoa ny 5 isanjato ny alatsivoary eto Madagasikara raha nitatitra avy amin'ny ministera ny tontolo iainana mitondra aretina ho an'ny mponina indrindra fa ireo manodidina ny ala nefa ny fahasimbany tontolo iainana raha nambarany avy amin'ny ministera tsy mahavokatra intsony ny tany any an-toerana ka miteraka tsy fanjariana ara-tsakafo amin'ny mponina. Ho amafisy no mandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana arak'izany ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fiadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy belarandray mazava sy saikaripaka avokoa ny alatsivoary amin'izao fotoana raha nitatitra avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana. Lasa fivelomany mponina manodidina ny ala indrindra fa ireo izay mbola tsy tafiditra ao anatin'ny faritra voaaro. Mbola maro nefa ireo faritra ahitana alatsimbola tsy voaaro toy ny any amin'ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo. Mitondra aretina ho an'ny mponina indrindra fa ireo manodidina ny ala nefa ny fahasimban'ny tontolo iainana raha nambarany avy amin'ny ministera. Tsy mahavokatra intsony ny tany any an-toerana noho ny torotanety sy ny fanapahana ala ka miteraka ny tsy fanajariana ara-tsakafo amin'ny mponina manodidina. Izay izany anisan'ny ady ataon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala mba hahafahana izany miady koa amin'ilay fikorotana toetrandro satria rehefa mikorotana toetrandro dia mikorotana ny taom-pambolena, miena ny rotsakorana dia rehefa mieny ireo dia mikorotana ihany koa ny tany tsy mahazo rano dia mihamarary ny vokatra, mihamarary ny ovy, marary ny legioma, marary ny voankazo, marary ny akondro. Dia rehefa marary ireo dia zavatra hohaninao marary ihany koa dia rehefa marary ireo zavatra hohaninao ireo dia marary ianao. Dia io izany misy fandraisana be mihitsy ny tontolo iainana sy ny fahasalamana. Ho amafisina mandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana araka izany ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fiadiana amin'ny tsy fanajariana ara-tsakafo. Any Antsirabe no anatanterahana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana ny 7 hatramin'ny 8 jona ho avy izao.
Vitsiro voka pikaroana malagasy tena nirosy tamin'ny fampiarana raha ny nambarany ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ny tsifafantarany mpandraratsy miankina ny fisiny voka pikaroana no isan'ny olana tsy afahana mampiatra izany hoy ny tale general ny fikaroana siantifika olana sereny mpikaroka ihany koa ny fisiny fifaninanana tsy ara-dalàna manodidina ny fikaroana ataon'ireo vahiny toa ny Chine nisy ny paikady ho an'ny fikaroana no tanterahana amin'izany mirindra remblola sy Miankina amin'ny fanomezan-danja ny valim-pikaroana vita eto an-toerana ny fampandrosoana Madagasikara raha nambaran'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika androany. Ilaina noho izany ny fampifandraisana ny fikaroana sy ny famokarana indrindra ao anatin'ny sehatry ny arikarena iraisam-pirenena. Maro amin'ireo mpandraratsy miankina nefa no tsy mahafantatra akory ny fisian'ireo valim-pikaroana eto Madagasikara ka mahatonga azy ireo mitodika amin'ny firenena vahiny hoy ny tale jeneraly ny fikaroana siantifika. Maro hoy ity faran'ny fitarainan'ireo mpikaroka malagasy momba ny fisian'ny fifaninanana tsy ara-drariny eo amin'ny sehatry ny valim-pikaroana fa indrindra ny ataon'ireo firenena hafa toa ny Chine. Isan'ny antony tsy hahafantaran'ny mpandrarany valim-pikaroana ihany koa ny tsy fampiny tetim-pola-panjakana natokana ho an'ny fikaroana ho hiatrany ny ministera amin'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika. Dia araka ny voalaza amin'io stratégie io dia ny fametrahana ny rafitra manokana ao amin'ny fikaroana ny atao hoe Conseil National de la Recherche Scientifique et Technique eto Madagasikara. Dia io Conseil National io no izery ny atao hoe plan directeur domaine par domaine an'izany recherche scientifique et technique izay. Dia izay plan directeur izay no ampidirina ao anatin'ny lalàna vaovao momba ny fikaroana eto Madagasikara. Nampafantarinandroany ny paikadim-pirenena ho an'ny fikaroana. Ho an'ny vaovao amin'ny sehatry ny fahasalamana dia 50 isan'andro ny olona tonga manao fitiliana ny aretina raboka amin'ny toeram-pitsaboana iray eto an-drenivohitra 10 amin'ireo no voaporofo fa tena voan'ny raboka mitombo isatrany ireo mararin'ny raboka tato anatin'ny roa taona raha ho an'ny eto Antananarivo ny tanora no mitana ny larana voalohany amin'ireo tratry ny ity aretina ity fanadihadiana eo amin'ny Sarinarivo Randrianarintsoa. Ny 4,000 isan-jaton'ireo voatily miisa 7,000 sy roa alina tamin'ny taona 2023 no voan'ny raboka. Ny tanora no maro anisa amin'izany. Mitombo foana nefa anisan'ireo mararin'ny raboka tato anatin'ny roa taona. Miamarahery vaika ny aretina ary anisan'ny mitarika izany ny fifohana sigara, ny tsy fanjariana ara-tsakafo ary ny fifindran'ny aretina avy amin'ny marary hafa. Tsy mifidy taona na saranganolona ny raboka fa mety voany avokoa ny olon-drehetra. Tamin'ny 2011 teo zao efa natratra 1,000 anatin'ny taona ny mararin'ny tuberculosy tsaponay ato, izany hoe efa nozahana izany dia hita fa tuberculosy dia nitsaboana eo amin'ny arivo eo. 50 isan'andro no marary tiliana eny amin'ny Institut d'Hygiène Sociale. Manodidina ny 10 eo no voaporofo fa voan'ny raboka. Enim-bolana kosa ny faharetan'ny fitsaboana izay maimaimpoana manerana an'i Madagasikara. Koa Davareny sy Mandriaoakara no sorotra tena ahafantaran'ny maro ny aretina raboka. Misy karazany maro anefa ny fisehoany arakaraka ny karazany. Matetika dia ilay tuberculosy mamindra manodidina, izany hoe ilay tuberculosy ny tratra. Satria ny tuberculosy ivelan'ny tratra tsy mamindra manodidina, fa ny tratra irery no mamindra manodidina. Izany hoe ny olona voan'ny tuberculosy ny tratra irery no mamindra manodidina. Manomboka eto kosa dia lafim-baovao hafa tanteraka no arantsika manomboka amin'ny 2 ariary ny vola lanin'ny fianakaviana iray entina hividianana fanomezana ho anendy. Ireo fanomezana azo komandina mialoha kosa no tena be mpividy indrindra tsy dia nahitana fiakarany kosa ny vidin'ireo fanomezana azo omena indrindry tamin'n'ity taona ity fanadihadiana eo amin'ny Sarinarivo Randrianarintsoa. Raha mpitso no ankalazana ny fetin'ny reny, somebiseby avokoa ny rehetra ny vidy fanomezana ho anendy androany. 2 ariary ny tetibola ambany indrindra no safidian'ireo olona sedra ny mpanao gazety androany. Tsy dia niakatra raha teo ny vidin'ny fanomezana tamin'ity taona ity. Marobe kosa ireo karazana fanomezana hafakely azo omena anendy. Tendy maneho fitiavana voasokotra anatin'ny fitoeratsara nefa no bebe vidy raha nambaran'ireo mpamony fanomezana. Fanehom-pitiavana ho an'ny reny sady fahamalifaliana ny ankizy koa ny fetin'ny reny ho ny iraim-pianakaviana iray. Avelany alalaka misafidy ny zanaka amin'izany.
Volanangonana tanaty boatin-drakitra kosa no natambatra ho an'ny tanora sasany. Efa andro maromaro izy ireo no nomana ny andro rahapitso. Bijoux, vernis et tout. Fanabeazana ny fankalazana ny fetin'ny renty ho an'ny fianakaviana iray. Ampianarina maneho fitiavana sy mankasitraka an'ankizy raha nambarany. Izy mianakavy mihitsy ary no miara-mitady izay fanomezana ho an'ny endy. Tsy diso anjara ny fanomezana tononkalo ho an'ny endy. Ce que j'aime chez maman, qui promet et qui donne tant de baisers à son enfant. Mirar fait samba cha wani ren rehetra. Raha pitsalady ny fotoana miaraka amin'ny rajaomianakafy sy prinsio etsy tsamanitra manomboka amin'ny telora tolakandro mena fahafampo manokana ireo ireny ho tonga ny antoerana mafetin'ireny ny andro rapitsio aharitra eo amin'ny adiny telo eo ny fampisehoana ary tsy ho diso anjaro ny fanentanana izay ho avy ijery ny fampisehoana araka izao fanazavana hoentindra zao izao. Le izy moa zany dia fety natokana ho an'ny reny. Anasana ny reny sirehetra sady ao Tsamanitra amin'ny alahady izao. Ao Tsamanitra manomboka amin'ny telo ny fampisehoana, rajaomianakafy sy prinsio no miaraka ao. Dia misy amboarana fampisehoana izany no anay rajaomianakafy manokana natolotra ay fampisehoana natolotra ho an'ny reny izy io ka anasana izay tsy renirehetra ihany koa satria mety efa amin'ny maro izay nateraka ny reny rehetra izay fizamboninkazo atolotra izay. Hira moa zany sa atsikana ny atolotra? Sady misy hira ilay izy, misy atsikana, misy dia. Feno zany tena feno. Feno fampisehoana feno. Atsikana hira, dia, hitanareo teo ilay rehetra fa ny an'ny toerana kely dia entiny ireny. Enti teo ilay ireny a, mba atao izy entinany a, fa ho afa-po izy. Raha mety atao ihany a, aleo entinany. Fanentananareo? Tongava maro zany amin'ny fa ho afa-ponareo a, tsisy hodimaina any fa tena hivimbana fafinaretana. Eo amin'ny adiny telo na mety hioatra azy satria raha mifampisehoana fanaon-drajaomianakafy fotsiny mihitsiny a dia misy adiny roa sasany ary zay mieritreritra hoe ataona eo daolo mihitsy a zay zavatra mahafa-po sy arasan'ny olona amin'ny rajaomianakafy dia miampiny ny prinsio dia mazava ho azy fa famena tena famena ireo tena afa-po e zay ngambany iteny an'izay mankapiaraka fa nyolona zay fa nahita moa dia avaratrany hoe ho afa-po tanteraka amin'ny fotoany io. Amin'ny sarany mora indrindra roa alina ariary mahazo chaîne misa 5 amby 10 amin'ny tolotra omen'ny Canal Plus manomboka amin'ny herinandro avy izao tafiditra ao anatin'izany chaîne Disney izay natokana ho andro manana Canal Plus efa tafiditra tamin'ny dingana ambony indrindra na ireo mpanjifa vaovao nareo efa teo aloha mahazo tolotra io avokoa chaîne dimbavao ihany koa no atolotra ho an'ny mpanjifa ho ny talejany irany ny Canal Plus fanampanazavana eo amin'ny fandraisam-peon'ny diamondra Andrianay Fitsirivo Randrianarijaona. Anisany mitana ny laharana voalohany ny Canal Plus amin'ny fampitany ireo fahitalavitra vahiny rehetra ny ivelany hoy ny tale jeneraly ny orinasa io. Efa rakotry ny Canal Plus avokoa i Madagasikara iray manontolo amin'izany. Tolotra vaovao be hafa ihany koa anefa nomeny Canal Plus ny mpanjifany manomboka amin'ny herinandro avy izao. Misy tokoa ny tolotra vaovao na tolotra karakarainay ho an'ny mpanjifa. Manomboka izao izany dia manomboka amin'ny 2 alina ariary dia mahazo hatramin'ny 5 amby 10 chaîne mialatsiny amin'ilay teny vahiny tsika amin'ny bouquet Canal Plus. Ankoatran'izay a amin'io bouquet voalohany io dia efa ahitana ny Disney Channel. Taloha izy io tsy nisy raha tsy any amin'ny bouquet farany ambony indrindra dia izao izany a manomboka izao ataonay izy a azo ny mpanjifa raha vao miditra amin'ny Canal Plus fotsiny izy ireo. Ankoatra ihany koa dia misy ny chaîne vaovao Combat Sport, Star Colt, Comédie Plus, Voir Plus, Arini Penthouse Black. Isan'ireo mpandray anjara anatin'ny fariraisam-pirenena dia tanjombatony Canal Plus amin'izany no ahitan'ireo tolotra rehetra omeny. Ny volana oktobra 10 arivo no nanomboka niditra teto Madagasikara ny Canal Plus. Efa 4 alina ariary tamin'izany fotoana ny sarany alohan'ny mpanjifa isam-bolana ho andreo manana chaîne 20. Mbola namidy 2 hetsy ariary koa tamin'izany ny vidiny décodeur ahafahana mahazo ny fahitalavitra vahiny. Nanomboka ny volana febroary 2020 no manome tolotra ho an'ny malagasy rehetra ny Canal Plus ho ny tele jeneraliny ary mitohy izany hatramin'izao fotoana.
Nano izay hoafany avokoa androany nandritra ny fifantsanana faharoa tamin'ny kopikole ireo mpifaninana ny 50 nandray anjara tsy mbola misy mahafantatra aloha ireo mpifaninana na iza no tafakatra amin'ny dingana manaraka na izy ny TV Plus Madagasikara no ampahafantatra ny tsirairay izay tafiakatra 50 amin'ireo 50 ihany no tafakatra amin'ny dingana manaraka. Fanadihadiana vetrany. Tamin'ny nora sasany maraina dia efa tomey fiolona tetỳ amin'ny foben'ny TV Plus Ivanjy androany. Nanaja ny fotoana ny fanomezana avokoa ny rehetra. Tonga navitrika kosa ireo mpanotrona ny mpifaninana 50 niaraka tamin'izay ka nafana ny lanonana. Tsy tafiditra ato anatin'ny vila Amfi daholo kosa ny sasany tamin'ireo mpanotrona ka tetỳ ivelana anao izay mety. Valeo ny hoe titingana faharoa ity fa ao aoriany ny fikaonan-dohan'ireo mpitsara ka antsoina tarbia ireo 50 tafakatra amin'ny dingana manaraka. Toy ny fotoana mahazatra kosa no anarahanao ny télé-réalité kopikole eto amin'ny TV Plus Madagascar dia amin'ny 7:30 sy amin'ny 8:50 ny aoriany vaovao amin'ny fiteny malagasy. Kopikole, TV Plus Reality Show. Ny alarbe lasa teo no tafaverina teto Madagasikara ny ekipa ny Jet Mada rehefa avy niatrika ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany tamin'ny baolina kitra tany Plomelan laharana 5:30 amin'ny 2:70 no nisy azy ireo ary 5 tamin'ny vondra nisy azy. Fanadihadiana. Raha tany amin'ny laharana 7:30 no misy ny ekipa malagasy tamin'ny herintaona dia tafakatra ty amin'ny laharana 7:30 no misy antsika tamin'ity taona ity. Izany hoe fiakarana toerana 2:30 ho an'ny Jet Mada amin'ny fiadina ny amboara eran-tany natao tany Plomelan. 5 no misy ny ekipa malagasy tamin'ny vondrona misy azy ireo. Azo lazaina ho fahombiazana ny vokatra hoe ny tompona andraikitry ny Jet Mada raha io vokatra io nijerena. Mbola olana no sedrain'ny Jet Mada tsy fampian ny trakefa amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena hoy ny mpanazatra. Mbola mizatra ny atsika tany ivelany ihany koa ny mpilalao ny Jet Mada ireto. Ho an'ny fampitaovana indray dia tsy fanaraka tamin'ny kianja ny filalaovana ny kiraro nentina na ny godas satria ireo mpilalao vahiny dia nampiasa crampon visera toka crampon tsotra no mbola nampiasain ny mpilalao ny Jet Mada. Manomboka izao kosa ny fanomanana ny fiadina ny amboara eran-tany amin'ny taona ho avy. Tapitra ny vaovao ankasitrany isika nanaraka izany sy hatramin'ny farany sy azadonoana fa hanaraka ny fandarana ny aty aminay avy hatrany isika ao arian' ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Ao arian'izay dia isy ny fanadihadiana manokana mikasika ny Shanghai izay no tanterahan'ny ekipa ny TV Plus. Ao arian'izay kosa isika no hanaraka ny fandarana kopikole. Mankasitraka isika nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Veloma tompoko.